Yo, hey, Melvin Beat. Yo. Ya, miala tsiny fa tsy azo tandrignesan'olo latsaka ny 18 taogno. Mais qu'est-ce qu'un Luc Hervé? Mais qu'est-ce qu'un Luc Hervé? Mais qu'est-ce qu'un Luc? Qu'est-ce qu'un Luc? Qu'est-ce qu'un Luc Hervé? Luc Hervé zegny karazagna biby tsy de hay tsara ino ny rasiny. Zahava sombotrinazy mitovy amina volom-pory diso plasiny. Volomasonazy mitovy volontseloko diso adresse. Vavanazy kofa miogno mitovy amy paire de fesses. Ajanona amizay la jamala bro fa anao fa commence mitapy. Mety olo ratsy nefa ny sorany mitovy aminy angetona tapy. Mitovy tarondro avoa make-up tamin'izy mbola rasta, mitovy amina concombre natao perruque. Mbola tianay mizaha videonao tamin'ny anao mbola mivolagna mpagnano politiky. Ka téléphone edy anao ty Motorola bloha. S'il te plaît, anao ka mandro bro, lafiko vita aza mifoha anao.